fa 5 andininy 4. Amin'ny anaran'i Jesosy zao ary mivolazan'ny tenin'Andriamanitra. Ary ireo dia hiala ho any amin'ny fampijaliana mandrakizay, fa ny marina ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Io le notsindriko teto hatrany an-trano hoe raha mivavaka na izaho na ianareo dia aoka ity no tanjona anankiray antony mahatonga hivavaka, mahatonga anao hivavaka, dia ny hikatsahantsika sy ny azahoantsika n'ilay atao hoe fiainana mandrakizay. Zay ihany, fa zavatra azo heverina hoe fandrebirebena avokoa lay fanentanana ato sy aroa zay mitona anao te hanan-karena, mitona anao te hanana fiadanana eto amin'izao fiainana izao. Izay kory tsy milaza hoe tsy azo atao ve izany faniriana izany, na tsy tokony hanana an'izany faniriana izany ve isika olombelona. Raha mivavaka amin'Andriamanitra azonao atao ny manana ny faniriana, ary afaka mangataka amin'Andriamanitra ianao. Fa ny tena mamaika sy ny tena zava-dehibe dia le hoe fikatsahana ny fiainana mandrakizay. Satria ny tenin'Andriamanitra eto dia milaza, raha ohatra ka mahatsiaro tsara ianao ny teny vakitsika teo dia zao: misy ny karazan'olona ho any amin'ilay atao hoe fampijaliana mandrakizay, fa misy kosa olona ho any amin'ilay atao hoe fiainana mandrakizay. Ka anjaranareo zany no misafidy fa efa nampianarina teto moa hoe inona zany fiainana mandrakizay zany, ary inona zany fampijaliana mandrakizay zany. Raha tsorina fotsiny ny fiainana mandrakizay dia zao: fonenana honenany zay olona nanao ny sitrapon'Andriamanitra tetỳ ambonin'ny tany, rehefa ho rafy ty tany ty, ho tonga ny farandro, ho levon'izao rehetra zao araka ny voalazan'ny Baiboly, dia ireo olon'ireo dia ho esorina eto amin'izao tany zao, ary afindrany amin'ilay atao hoe tany vaovao hafa mihitsy akoatran'ity tany ty, dia any no isy ilay fiainana mandrakizay. Ary ny zavatra lehibe indrindra dia zao: hiara-onina amin'izay olona ho tonga any lay Andriamanitra, ary tena hifanatritava sady tena hita ny tavan'Andriamanitra amin'izay ny olona zay ho tonga any amin'ilay fiainana mandrakizay. Tsisy maty-tsony any, tsisy marary-tsony any, tsisy malahelo, tsisy mitomany, tsisy fahoriana, tsisy ny zavatra ratsy rehetrarehetra, fa fiainam-piadanana sy fahasambarana maharitra mandrakizay tsisy fitsarana ary miara-miaina amin'Andriamanitra. Zay le fiainana mandrakizay. Io le nyteneniko ty hoe io no tokony hokatsahantsika matotsika mivavaka, fa tsy misy zavatra hafa tokony apetraka anatin'ny sainao ho antony ivavahanao akoatran'io. Fa ny sisan'izay manaraka fotsiny kado fotsiny ho iaho teto. Rehefa tsy tonga any amin'ny fiainana mandrakizay kosa ny olona dia voalaza araka ty teny ty zany, fa dia zao: na tiany na tsy tiany dia tsy maintsy any amin'ilay atao hoe fampijaliana mandrakizay. Inona moa fampijaliana mandrakizay io? Io le hoe afo be, afo maharitra mandrakizay ihany koa. Zany hoe ny olona ho tonga any dia tsy ho faty, fa ho velona mandrakizay mihitsy, tena ho velona, tsy ho faty, kanefa hijaly, tena hijaly mandrakizay ao anatin'io afo mirehitra tsy mety maty io. Ka zay zany le fampijaliana mandrakizay, ary tsisy tsy mitomany any, tsisy tsy midradradradrany any, tsy misy mahazaka, nefa rehefa tonga any tsy afaka miala tsony. Zay le hoe fampijaliana mandrakizay. Ka hitantsika araka ty teny vakiny ty dia hoe izara roa ny olona ary any aparany any. Ny sasany ho any amin'ilay fiainana mandrakizay, ny sasany arak'izany ho any amin'ilay fampijaliana mandrakizay. Ianareo zay mijery sy manaraka ny fandarana, tsy afa miala amin'izany koa, fa rehefa tsy tonga any amin'ilay fiainana mandrakizay, na tianao na tsy tianao dia tsy maintsy ho any amin'ilay afo maharitra mandrakizay. Zay no zavatra efa hitantsika, ary notsindriko teto foana hoe antony tokony hahatonga antsika ho tapa-kevitra hivavaka. Ny fanontaniana mipetraka dia hoe inona no tokony ataonao dia mahazo fiainana mandrakizay ianao fa tsy tonga any amin'ny afo maharitra mandrakizay, lay atao hoe fampijaliana mandrakizay. Mbola ho tonga any mihitsy zany ny tena lesontsika, satria hamantatra n'ilay tena hoe sitrapon'Andriamanitra tsika zay any zavatra tokana azahoan'ny olona fiainana mandrakizay. Fa ny anio aloha somary mbola hampiditra kely ihany aho ny hoe akoatran'ny fiainana mandrakizay sy ny afo maharitra mandrakizay, dia efa nianatra teto ihany koa sika hoe misy ndray koa ny atao hoe helo sy ny atao hoe paradisa. Ary efa misy amin'izao androntsika ankehitriny zao. Ny zava-marina dia zao: ny helo sy ny paradisa dia toerana fonenan'ny olona, tsy hoe fonenan'ny olona fa fitehirizana no azontsika ilazana azy, mampety azy tsara.
Zany hoe zay maty rehetrarehetra ny olona de ny fanahiny de any amin'ireo toerana anankiroa reo, na any amin'ny elo na any amin'ny paradisa. Zay ihany. Ary ny helo sy ny paradisa de toerana efa tena misy am'izao tsika miteny zao, satria ny maty de efa misy sy efa nisy hatr'izay nahantany tany. Ka rehefa misy olona maty, na mpivavaka izy na tsy mpivavaka izy de reo ny toerana miandry azy. Ary ohatra izy ka nanao sitrapon'Andriamanitra talohan'ny nahafatesany de any am'le toerana atao hoe paradisa. Fa ohatra izy tsy nanao sitrapon'Andriamanitra mihitsy, na de efa nitoriana sy nampahafantarina azy de vao maika tsy ny tsy nanao mihitsy, de reny indray le any amin'ny helo ny fanahiny rehefa maty. Ny fanahiny hoy aho ary hiditra ao anatin'ny fahamarinana io mantsika rehefa afaka fotoana foy ao aoriana kely ao, de ho hitanao marina hoe misy fanahy ny olona sa tsy misy fanahy. Fa ny tena marina aloha raha ny baiboly jerena de misy fanahy, fa mbola miteny fotsiny androany fa mbola anapirofo amin'ny fotoana mampety azy araka ny voalaza ao anatin'ny baiboly. Ka efa tena misy reo, ary ny elo de ho an'ny olona zay tsy nanao sitrapon'Andriamanitra talohan'ny nahafatesana. Ny paradisa kosa ho an'ny olona zay nanao ny sitrapon'Andriamanitra talohan'ny nahafatesana. Zay no mahatonga amin'ny teny hoe toerana fametrahana ny fanahin'ny olona maty, izay efa maty hatr'izay hatraika mandrak'androany sy zay mbola ho maty mandra-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo zao, dia toerana fipetrahan'ny fanahin'ny olona maty rehetrareo ny helo sy ny paradisa. Tsy mbola afo be ny elo ary tsy mbola fiainana mandrakizay ny paradisa, fa trano fitehirizana. Marina moa zany tsy trano fa toerana, satria fa be dehibe anie ny maty, fa be dehibe ny maty. Ka tsy verina amin'iny intsontsika fa ny tiako amarinina kely androany zany de le hoe raha efa misy ary ny helo sy ny paradisa, de izao ny fanontaniana: raha araka ny voasoratra ao anatin'ny baiboly, aiza ny toerana misy ny elo, aiza ny toerana misy ny paradisa? Zay le ho jerevantsika, ary ny tsy fahafantarantsika an'izany mahatonga antsika tsy mino ny fisian'ny elo, tsy mino ny fisian'ny paradisa. Ary eto zany no manitsy mazava be fa samy hafa tanteraka ny helo sy ny afo be na ny farihy afo, ary samy hafa ihany koa ny paradisa sy le hoe fiainana mandrakizay any am'le tany vaovao sy lanitra vaovao. Tena samy hafa reo, ary an'io no anaporofontsika zay zavatra zay. Ny amahantsika azy ary de zao, vakitsika aloha ny iverenana vakina zany ny Lioka 9:40. Lioka 9:40 dia misy tantara zay efa nivakitsika teto mombamomba n'lay mpanan-karena ratsy fanahy. Manomboka amin'ny 9:7 moa ny tantara, de mitohatra any amin'ny farany mihitsy. Fa ny vakitsika zany de zao 9:20 sy ny 9:30. Lioka 9:40, 9:20 sy 9:30. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, zao ary ny voalazany teny: ary maty ilay malahelo, dia nentin'ny anjelo ho any an-tratrany Abrahama. Ary maty koa ilay manan-karena, dia naleviny. Ary raha nijaly tao amin'ny fiainany tsy hita izy, ka niandrandra de nahitany Lazarosy de nahitany Abrahama teny lavitreny sy Lazarosy teo an-tanany. Zay zany le toerana roa samy hafa. Le ray eo an-tratrany Abrahama, le ray any amin'ny atao hoe fiainany tsy hita. De reo le hoe helo sy paradisa. Le helo zany eto de le hoe fiainany tsy hita. Le paradisa eto de le hoe toerana anisan'ny Abrahama sy Lazarosy teo an-tratrany. Zay no efa nampianarina teto, ary anio zany no ahafantarantsika hoe aiza ny toerana misy andreo. Raisy tsara, tsy mbola nanoratra hoe helo aloha ny tenin'Andriamanitra eto, fa ny voasoratra eto de hoe fiainan tsy hita. De nefa io fiainan tsy hita io, raha vakitsika ny 9:20, de eo amin'ny tapany faraparany eo dia nisy le fiangaviana nataon'ity lehilahy zay nijaly ty, hoe irao Lazarosy anoboka ny tendrony ratsan-tanany amin'ny rano ampangatsitsika ny lelako, fa diranovanao izy eto anatin'ity lelafo ity. Zany hoe le fiainan tsy hita voalaza fa nalehan'le lehilahy zany dia nisy lelafo. De mazava fa raha mandevontsika
nofon'olombelona sy vatana mangatsika araka ny antson'la fitenenandreny foana no alefintsika olombelona. De any anatin'ny fasana no levona le vatan'olombelona ary fasana moa misy karazany be de be. De io zany toerana hoe fasana io de hoan'ny vatana, ho an'le nofo mangatsika. Ary mazava loatra fa tsisy lehilahy fô, ary ny vatana iny tsy mahatsiaro mijaly, mihitsana me lasa vovoka iny arakaraky ny mahela lay faty milevona ao. Fa eto anefa de tsy le fasana andresana fa any am'le fiainan tsy hita mihitsy, ary misy lelafo any. De io le fanambaratsika moa sy ny porofona raha ohatra mamakitsika ny marika 7:7 sy ny manaraka dia manambara zany hoe io toerana misy lelafo io de tsy inona fa helo. Ary eo amin'ny filazantsara marika io zay fa nampianariko teto moa zany de voalaza mihitsy hoe le afo de tsy maty ary tsy azo vonoina. De dika zay zany de hoe fiaina tsy hita égale helo fa tsy fasana. Zany moa mbola fampianarana be raha teo koa mbola ianarantsika mikasika an'le fisian'ny fanahy iaho. Fa ny an'io zany jerentsika de aiza raha misy an'reto toerana reto. Fa efa voaporofatra amin'ny fandarantsika tany aloha moa zany no hoe ny elo ane de tsy inona fa fiaina tsy hita ihany. De zao ary misy tantara anankiray zay efa fantatsika be de be zany ty tantara ty misy ihany koa nefa mety mbola tsy malala ao amin'ny numéro 940. Numéro 940 de vakina ny andininy fa 1:30 ka hatramin'ny andininy 3:30. Numéro 940 andininy 1:30 ka hatramin'ny andininy 3:30. Amin'ny anaran'i Jesosy, zao ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra. Ary rehefa tapitra voalazany zany teny rehetra izany dia ny vavany tany izay teo ambaniny, eny nisokatra ny tany ka nitelina azy sy ny ankohonany mba amin'ny olona rehetra izay ankora ary ny fananany rehetra. De latsaka velona ho any amin'ny fiainan tsy hita izy mba amin'izay azy rehetra, ary ny tany dia nikatona taminy ka fongotra tsy ho amin'ny fiangonana intsony izy. Ny tantara moa zany de lava be fa azonao vakina hatrany amin'ny voalohany de fantatrao hoe inona ny antony nisehony ty tantara ty. Fa le resaka zany de hoe aiza le elo na le atao hoe fiaina tsy hita. Eto ny tenin'Andriamanitra zao de milaza mazava be hoe le tany de nisokatra de nitelina an'ireo olona sy ny fananan'ireo. De rehefa latsaka tany anatin'ny tany izy de voalaza eto hoe nitelina azy latsaka velona ho any amin'ny fiaina tsy hita izy. Zany hoe le fiaina tsy hita zany de any am'izay toerana nilatsahan'ireo olona ireo. Latsaka velona izy de latsaka tao anatin'ny tany. De zay no manambara amintsika hoe ny elo arak'izany na le fiaina tsy hita de ao ambanin'io tany io, ao anatin'io tany io zany. Satria latsaka tany le olona ka tsisy latsaka akory zany hoe elana amin'ny eritreritra zany hoe any amin'ny tontolo hafa mihitsy ny misy ny elo tsy any amin'ny tontolo hafa fa ato anatin'ity tany ty. Tena ao anatin'io tany globe terrestre misy atsika io mihitsy ty planeta tany ty. Ao
kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here